Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Barbier Christina. Miondrika hivavaka isika ry havana. Manome voninahitra ny anaranao izahay Ray tsara indrindra ô. Ary mankalaza ny anaranao. Mankasitraka amin'ny fitiavanao mbola nanomezanao izao tombon'andro vaovao izao. Fona aminao izahay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanakao. Sasao amin'ny ranao madio mba voavela heloka izahay. Omeo anay ankehitriny ny Fanahy Masinao. Ampahery anay amin'ny alalan'ny Teny Masina izay omenao anay amin'ity anio ity indray. Tendreo ny lelako Jesosy. Ampaherezo ny mpanomponao tsirairay avy. Misaotra Tompo o. Hoderako mandrakizay ny voninahitrao. Amen. Tsy nafoin'Andriamanitra akory ianao. Izany ny lohateny lohatenin'ny vatsim-panahy izay omena antsika indray amin'ity anio ity. Hojerevantsika Isaia mpaminany. Ny bokin'i Isaia mpaminany, Isaia toko fahefapolo, andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-iraikambinifolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ry Ziona izay mitondra teny soa mahafaly ô, miakara any an-tendrombohitra avo. Ry Jerosalema izay mitondra teny soa mahafaly ô, asandrato mafy ny feonao, asandrato fa aza matahotra. Lazao ao amin'ny tanànan'i Joda hoe, Indro Andriamanitrareo! Indro Jehovah Tompo ho avy amin'ny heriny, ka ny sandriny ihany no hanapaka. Indro ny valim-pitia atolony dia eny aminy, ary ny valin'asa omeny dia eo anoloany. Hiandry ny ondriny tahaka ny mpiandry ondry izy, ny sandriny no hanangonany ny zanak'ondry, ka hotrotroiny eo an-tratrany ireny, ary horoahiny miadana ny ampianahany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Mizara lohahevitra roa lehibe tahakan'izao indray aho izao vatsim-panahy izao ry havana. Voalohany dia hoe maniraka mpanompo hitondra ny hafany Andriamanitra. Maniraka mpanompo hitondra ny hafany Andriamanitra. Faharoa, teny soa mahafaly no nampitondrainy. Teny soa mahafaly no nampitondrainy. Raha izao tantaran'ny zanak'Israely izao ry havana dia henontsika fa nisy tokoa izany hoe teny fampiononana izay nomen'i Jehovah Tompon'ny maro azy ireo. Ka raha mijery ny zavatra nitranga tao alohan'izao isika ry havana dia nandalo lalan-tsarotra, nandalo fahoriana be ireto zanak'Israely ireto satria dia lasa kobabo tany Babylona izy ireo. Rava tanteraka ny tanànany, rava ny tempoliny, kivy izy ireo, niraviravy tanana ary dia tena hoe tsy nanana fahafahana mihitsy nahatsiaro fa fadiranovana. Tanatin'izany fahoriana izany dia nihevitra izy fa efa narian'Andriamanitra ka nilaozany. Nafoin'Andriamanitra izy ireo. Nibebaka anefa ireto zanak'Israely ireto. Satria mantsy tafasaraka tamin'Andriamanitra izy ireo noho ny ota izay nataony. Dia nifona, nitalaho, hany ka nipaka tany amin'Andriamanitra ny feon'ny fifonana. Ka indro àry Jehovah, amin'ny izao teny izao, nanomboka amin'ny Isaia toko fahefapolo tokoa, dia nisy ny teny fampiononana. Niova ny tantara, niova ny rasa ry havana, satria dia Andriamanitra mahari-po sy be famindram-po ny Andriamanitry ny zanak'Israely. Nifidy iraka izy tamin'izany, ary dia ilay iraka nirainy dia nolazainy eto hoe, Ry mpitondra teny soa mahafaly ô, miakara any an-tendrombohitra avo, asandrato mafy ny feonao, asandrato ozy fa aza matahotra. Ny nirian'Andriamanitra izany tamin'ny alalan'ity mpanompo izay nirahany ity dia ny hanambara mba ho fantatry ny olona rehetra fa tsy diso fanantenana izy ireo ary mbola misy ny famindram-pon'Andriamanitra, mbola misy ny voninahitr'Andriamanitra mamirapiratra amin'ny fiainan'izy ireo. Ka izany no nahatonga azy namporisika azy hiantsoantso amin'ny feo avo, hanambara ho fantatry ny olona fa izao Andriamanitra Tompon'ny maro izao dia manana ny fahefana rehetra ety an-tany ka hatrany an-danitra. Eny, hitany mantsy ny fahorian'izy ireo ary henony ny tarainany ary dia naniraka izy ny iraka izay notendreny mba hampitraka ny loha mitanondrika, hampahery ny fo reraka, eny hamelombelona indray ny fanantenana tao anatin'izy ireo ry havana, mba hialan'izy ireo amin'ny fahakiviana. Ary dia nasainy ary hiseho ho fata-poko, ho fata-pirenena angaha, raha izay ny filazana azy, ity iraka ity, ho fantatry ny olona fa Andriamanitra mivantana mihitsy no nanendry azy, Andriamanitra mivantana mihitsy no naniraka azy hitondra teny fampiononana izany, hoy aho, amin'ireo zanak'Israely ireo. Ezao mafy, hozy, ny fiantsonao. Izany hoe aza atao malemy izany e! Asandrato ny anjomara. Andriamanitra izany dia te hampahery satria dia tsy sitrany mahita ny fahorian'ireto zanak'Israely ireto. Ary dia tsy sitrany ny mahita ny fahaverezan-tsaina nananan'ireto zanak'Israely ireto ry havana. Eny, efa nisy tokoa mety namoy fo tao amin'izy ireo ry havana, ary dia indro izy naniraka ny mpanompony hanome toky azy, hanome toky an'ny zanany, zanak'Israely. Tsika izao koa ry havana, antsika kristianina koa, dia irak'Andriamanitra Tendren'Andriamanitra koa tsika zao ry havana, hitondra teny soa mahafaly, hitondra teny fampiononana ho amin'ireo izay voababo, amin'ireo izay ampahorian'ny asan'ny ratsy, asan'ny maizina, indrindra indrindra amin'ity izao tontolo izao. Koa ny fanontaniana ary ry havana, ahoana no fahasahianao manambara an'izany irak'Andriamanitra izany? Raha manana fahasahiana koa izaho sy ianao, moa va tena hoe hampitraka ny mitanondrika marina tokoa va no andraikitra izay notanterahako sy notanterahanao? Moa va hanafaka sy hampahery ireo izay niverina tamin'ny fahababoana marina tokoa va ny andraikitrako sy ny andraikitrao, ry havana malala ao amin'ny Tompo? Indrisy mantsy ry havana Amin'izao andro izao dia betsaka ny kristiana izay irahan'Andriamanitra tokony hitondra teny fampiononana, indrindra indrindra amin'ireny izay niala tany amin'ny fahababoana ireny, kanefa indrisy mantsy toa tahaka ny hoe sindrio fa lavo. Izany ry havana no iainan'ny kristiana maro. ankehitriny ry havana. Tsy manana fo mangorakoraka tahaky ny fon'Andriamanitra, indrindra indrindra manoloana an'ireny olona izay nibebaka, niala, tapa-kevitra hiala amin'ny ratsy fanaony ireny. Ary ireny indrindra no lazain'i Jesosy hoe, raha nanota taminao ny rahalahinao, ka mibebaka izy, Dia izao, avelao ny helony. Izany hoe ampionony amin'indray izy e. Omeo teny fampiononana amin'izay izy, ampaherezo ny rahalahinao. Indrisy mantsy ry havana, mifanohitra amin'izany ny zavatra miseho maro ankehitriny amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Mampalahelo ny fon'Andriamanitra izany. Tsy toe-pon'Andriamanitra izany ry havana, ka mila mandini-tena isika amin'izany ry havana. Ny faharoa, teny soa mahafaly hoy aho indray no nampitondran'Andriamanitra. Mazava ny valitenin'ny ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny andininy fahafolo teo hoe, Indro Jehovah Tompo ozy ho avy amin'ny heriny sy ny fanapahany ary ny fanafahany. Izany hoe ho fandresen-dahatra an'Israely izany, dia henontsika ilay voalaza teo hoe hiandry ny ondriny tahaka ny mpiandry ondry izy. Andriamanitra izany mpiandry ondry, zanak'Israely izany ny ondry. Nataony sarisarinteny izany mba hanehoiny hoe Tsy mahafoy ny zanany izy tahaka ny mpiandry ondry miahy ny ondriny. Hanehoany ny fara-fitiavany, ny halalin'ny fitiavany ny zanany ry havana malala. Mba fantatsika ve ry havana ny halalin'ny fitiavan'Andriamanitra ny zanak'olombelona? Mba fantatsika ve ny halalin'ny fitiavan'Andriamanitra ny ondry izay andrasany? Ary izany no nahatonga azy nilaza eto hoe, Hampiasa ny heriny izy, hozy izy, izany hoe hitondra famonjena, hanao izay azony atao rehetra izy hitondra ny fanavotana ho an'ny zanany manoloana ny fijaliana, manoloana ny hafitsokon'ireo fahavalo izay namiravira nambabo ny zanak'Israely. Izany hoe handray tanana azy mihitsy izany Andriamanitra e. Izany hoe ry havana, hikarakara azy izy, hiaro azy amin'izay izy, hanome fitahiana azy amin'izay izy izany rehefa nibebaka niverina ireo zanak'Israely ireo. Entin'Andriamanitra ho amin'ny fahafahana tanteraka izy. Hoentin'Andriamanitra amin'ny fiadanana. Ary izany rahateo ny anaran'ilay Andriamanitsika, moa tsy Izy tokoa va ilay nantsoin'ny mpaminany tokoa hoe Andrian'ny fiadanana? Eny ry havana, te hanala ny ahiahy, te hampiorina indray Izy ny fiadanana sy ny fifaliana tao anatin'ireo fon'ny zanak'Israely ireo ry havana. Te hampiorina tsara ny finoana tao anatiny izy ary te hanome fanomezan-toky fa tsy miova ange Andriamanitra izao e! Mamindra fo ange izao Andriamanitra izao e! Mahari-po ange izao Andriamanitra izao sady be famindram-po. Tsaroana eto tokoa ry havana ny anarana hoe Isaia. Isaia izay ny anaran'ilay nitondra teny soa mahafaly teto dia hoe Mpamonjy ny Tompo, izany no dikan'ny Isaia, na Jehovah no Mpamonjy. Tiany hambaran'i Isaia mpaminany izany fa ilay Andriamanitra miahy ny Israely dia mbola vonona hatrany ny hamindra fo aminy ary hanome indray zava-baovao amin'izay fiainany rehetra izay nisy endrikendrika lao, nisy endrikendrika fahasimbana teo amin'ny fiainany. Tsaroana amin'izany tokoa ry havana i Davida mpanao salamo koa dia nahatsapa ny fiahian'Andriamanitra azy ary izany no nahatonga azy nanoratra ny salamo tokoa nanambara an'ilay mpiandry tsara izy, salamo fahatelo amby 23 hoe Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahaory aho. Ny filazantsara izay hotorina aminao androany ary dia tanteraka ary izany teny fampanantenana sy teny fampiononana izany tao amin'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta, ary izany nahatonga an'i Jesosy nilaza hoe, Izao hozy izy no mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara dia manolotra ny ainy mba hamonjy ny sakaizany. Fa toy izao, hozy ny Ray, nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, dia nomeny ny Zanany Lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana, mba hanana ny fiainana mandrakizay. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, minoa ianao fa hitan'Andriamanitra io an-tsainao io. Manantenà an'i Jesosy ianao, ry havana. Manantenà Azy fa afaka hiasa ho anao ny Tompo ry havana. Jereo ireto zanak'Israely ireto, tao anatin'ny fahababoana ange nitaraina e! Moa navelan'Andriamanitra ho irery va? Moa nafoin'Andriamanitra va ny zanany izay mitaraina aminy andro aman'alina? Moa hitaredretra va izy? Tsy nitaredretra izy an, fa zao kosa nitondra famonjena sy fanafahana ho azy ireo. Tahaka an'izany koa ianao ankehitriny izay manongilan-tsofina mihaino ny filazantsara. Ilay mpiandry tsara, ilay tia antsika dia zao an, tsy miova izy, omaly sy anio an, ary ho mandrakizay. Amintsika isan'andro Andriamanitra. Izay ilay hoe Emanoela. Imanoela ange dia ilay miaraka amintsika isan'andro e! Fa indrao, fa, fa zao a, isika indraindray a no misaraka aminy. Isika no matetika mandao azy. Anio ary ry havana, te hihazona ahy sy anao ny Tompo tahaka ny fikarakarany ny ondriny. Te hikarakara ahy sy anao ny Tompo tahaka ny fiahian'ny ren'akoho ny zanany. Meteza àry isika ry havana, hifarombaka izao fa mbola indro ny famonjena, mbola misy ny famonjena. Araka ny tenin'ny Tompo hoe, efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Ry mpanota namako ô, ry olom-bery namako ô, andao hanantona ny fahasoavan'Andriamanitra fa teo Kalvary no lazainy hoe, Izay manantona ahy tsy mba miseho ho laviko, ka na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanao, hoy ny Tompo, dia ho fotsiako tahaky ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaky ny sily aza. Dia ho fotsiako tahaky ny volon'ondry. Izany dia nomen'Andriamanitra ho an'ny mpanota ray mibebaka. Ho famehezana izay rehetra voambara aza, izay rehetra voambara ary an, dia izao an, Andriamanitra maniraka ny mpanompony hitory teny soa mahafaly ho amin'ny babo. Eny, nandalo lalan-tsarotra ny zanak'Israely, dia rehefa nahatsapa tena sy fadiranovana izy, dia niverina tamin'ny alalan'ny fibebahana, dia nomen'Andriamanitra fampiononana feno, fanantenana feno, ary dia nandray ny famonjena sy fitahiana avy tamin'i Jehovah Tompo ny maro. Ny maro. Mba ho tanteraka amintsika tokoa izany ry havana malala amin'ny Tompo. Raha miverina ianao hoy ny Tompo, dia izao anie hoy Izy e, dia ho raisiko indray. Andao àry ry havana. Andao àry ry havana handray an'ny Tompo ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika isika, hanolo-tena ho Azy isan'andro isan'andro, ary rehefa nahazo maimaimpoana koa dia Manomeza maimaimpoana ho ny Tompo hizara ny fahasoavan'Andriamanitra ihany koa hanambara ny teny soa mahafaly hampiara-belona amiko sy aminao. Azy irery no voninahitra fa atsika tsirairay avy izao ny fiadanana miaraka amin'ny Tompo. Aleloia. Amen! Hivavaka isika ry havana. Tompo Jesosy ô, misaotra amin'ny teninao. Tahio ny tsirairay avy indrindra indrindra raha mandalo fahababoana ny fiainanay dia aza mahafoy na mahasaraka anay tokoa Ianao Jesosy. Fanahinao Masina izay nolazainao tokoa hoe tsy nomeko fanahy osa ianareo fa fanahy mahery, izany no hitaona anay mandrakariva hibebaka handadilady Jesosy eo anatrehanao handraisanay hatrany ny famonjena avy aminao satria Andriamanitra tia anay amin'ny fitiavana tsy mety levona Ianao. Misaotra Tompo o! Tahio ny tsirairay avy Jesosy malala fa tsy mora ny dia dia ho deranay mandrakizay Tompo ny voninahitrao. Aleloia. Amen. Mahereza ry havana. Tia anao ny Tompo.